Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Ny tena tia. Nosoratan'i RS Zita. Zoma amin'ny Rina. Olo ravaka. Ary Liva. Ary Mampionona. Christophe Rabearimanana. Ary Tsiaro. No hamelona ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Miarify. Andro fahafito. Kay, mavesatra sady marary be koa izany lohako izany. Dry, ary fa inona no ataonao ato an'efitranoko vao maraina? Miandry anao mifoha ako. Fa angaha tsy nety izany io efitranoko io no nidiranao antsokotsoky tato? Sady maninona koa ny efitranoko no nakorotanao ohatr'izao e? Jereo ange iretsy lamba misavovona iretsy e! Mahatsiravina mihitsy. Drap sy akanjo nisoloana anao isak'izay nandoa nandritry ny alina ireo. Miala tsiny fa tsy tongako tary ambadika tary intsony ny ambiny fa betsaka loatra. Eh moa ka omaly za le mamo e! Dia efa hatramin'ny alina koa izany ianao no mipetraka teo foana? Mamy be loatra ndry ravaka a! Fa maninona no dia manao ohatran'ireny e? Raha sanatria moa ka nataon'olona inona tany ndry amin'ireny mamy be ireny dia mba ahoana? Ny misotro azo atao fa ny tsy mahazaka tena ohatran'ireny kosa tena fanalam-baraka tena ho antsika vehivavy ange ireny e! Ha! Mba iza eo amin'ny fiainako moa ianao no miseho be fananatra anah eo? Na ny reniko niteraka anah aza tsy mbola nibedy ahy tamin'izay nataoko. Adidiko izany ravaka ka tsy maintsy efaiko ah! Tsy zanakao aho. Aza miseho ho miandraikitra ny fiainako mihitsy ianao. Renikeliko ianao. Tsinontsinoko izany. Azonao izany? Ataovy ampy anao miara-mionona aminay ato. Dia akombony ny vava. Tsy haiko izay andraisan-dry ahy, fa tsarovy foana anefa fa mandray an-dry ohatran'ny zanako aho. Miteraha rehefa te hiadidy fa aza zany sandotsandohana eo e! Ary mivoaha ny efitranoko amin'izay. Tsy mbola nanome alalana anao hiditra tato aho raha tsy diso ny fitadiako. Andana aloha manao douche fa efa misy rano mafana namboariko an-dry ao e! Dia sasao koa ny loha fa nihosona ny loha tamin'ny alina. Ndana fa hodioviko sy alamiko ireo rehefa avy eo. Tsy ilako fanampiana avy aminao ireo fa mivoaha fotsiny ny efitranoko dia izay e! Anaovako lasopy ndry raha mety amin-dry. Azafady ary akako an'ireto lamba ireto e! Lety e! Tena marary be izany lohako izany. Aiza ny fofona? Hum! Mety hatramin'ny lohako tokoa izany fa na ny drap sy ny akanjoko aza tsy misy n'inon'inona akory fa madio tsara daholo. Ah! Tena mahagafoka be koa izaho izany. Aleo maka any amin'ny douche aloha ka. Ary mba inona marina hoa izany ny zavatra tian'lah atao rehefa afaka bac e? Hianatra ko. Ialahy koa. Fantatro nge hoe hianatra fa rehefa hianatra eny amin'ny university no tiako hanontaniana e. Inona aloha ny an-dry e? Hum, izaho izao hanao droit. Za ve tsy efa filière ntaolo be e? Ka izany no tiako. Mba te hitsapa hoe manao ahoana izany juge izany. Dia mikatona ny fitsarana eo ianao izany ko. Ela koa. Kay, kay, nohandringa lava be e. Ka mitenitenena foana eo ihany ary e. Sa ianao tsy mba te hanambady juge? Ka manjary tsy maditra intsony ny bandy amin'izany fa tsarambina loatra ko. Fa angaha koa moa dia mbola ditra foana e. Laingako akia izany fa efa ho hendry amin'izay aho. Fa tandremo koa sao ditra amim-behivavy indray amin'izay fa tonga dia adoboko any fotsiny mitempo fitiavana any am-pony izany a. Ndry kosa ve moa dia ho ampirafesiko e. Asako. Ah, izay vao tsaroako tokoa. Inona akia? Inona tokoa moa izany ny zavatra ho lazaiko an'i Dada ataony fanomezana ho anà rehefa afaka baka aho e? Raha ialahy izao no anontaniana dia inona? Inona moa izany fa asaivo hividianany vaika e? Hum, tsy dia ilaina izany. Andraso tokoa fa hosoratako amin'ilay diariko ilay izy. Hum, aiza moa no nasiako anazy farany teo? Dia ahoana tokoa moa izany raha bedin'ilay renikely ndry iny amin'izao tsika raha tratrany eto e? Trano nga moa ato? Sady samy hiditra aty izany iny e! Sady nahitany koa aza ange tsy hitako izay olana e. Ohatran'ny naheno karatom-baravarana mantsy aho teo a. Hum, mety avy niantsena izay. Tao amin'izay rangahy andeha e. Efa misy miambina koa izany ny tranonareo. Ndao ary e. Ary aloha misy sigara kely any ny sipa. Izany ary e. Hay kosa efa manana afo. Ka ataonareo resaka dia ny vidiko. Ary andao amin'izay fa tsy... Andriamanitro o! Ravaka! Raha hariva vao miverina eo fa ataovy sahaza anao ihany ny sakafo ao. Ravaka! Ndao ilay rantsana. Ndao ary e. Dia tsy menatra akory ity ravaka mifoka sigara. Maty aho tendako. Nadofany taty amin'ny tarehako daholo ilay setroka sigara tao am-bavany. Iny jilamboto namany iny mihitsy izany no mitarika azy hanao an'ireny rehetra ireny. Jereo moa ity tsy fahalalam-pombako. Narahaba ary tsy tao an-tsainy akory. Hum, ka nanahoana akia nareo mianaka teto? Hum, lamindamina ka. Somary nangingina fotsiny fa tsy teo ianao. Asa izay tany izay a! Izany? Eh, mbola tsy vita tanteraka ange fa nangataka ny ody kely mihitsy aloha fa nanana anareo vady aman-janako loatra e. Izay koa aloha teto tena nahatsiaro ny fahabanganao e. Soa ihany fa mba efa fotoana fialan-tsasatra ry Ravaka. Dia ahoana? Nifanaraka tsara ihany nareo mianaka teto? Tsy naninona re izay a! Izy fotsiny iny manao tsy dia be teny iny f'efa zatra ka. Izay mantsy no tena nampitebiteby ahy fatratra tany. Ary aiza foana moa izy ity no mbola tsy tonga e? Tsy nanam-po izy fa ho tonga androany ianao ko. Mba vacances ange dia manaroroatra e! Mba sambasamba indray izany. Tsy dia fanaony loatra mantsy izany na dia fotoana fialan-tsasatra sahala amin'izao aza. Ka efa mba lehibe kosa ange izy e! Fa niteny tokoa ianao teo hoe mbola tsy vita tanteraka ny asa. Dia mbola hiverina ary izany? Eh, mbola hiverina fa tsy dia haharitra ela intsony ka. Dia efa lozanao sahady indray ve izany izay mianaka? Za koa ange ki ka tena mba malahelo anareo e! Mino aho fa tsy dia hisy dia lavitra intsony aorianan'io ka. Ah, Mialy? Fa misy inona ry Rivo? Nihena ange ndry izany e! Toa lasa maivana kely. Angamba efa ela loatra ianao no tsy nipofa ohatran'izao dia tsy tsaroanao intsony ny lanjako ko. Aa! Ka na ny vatan-dry aza ange aky hita mihitsy hoe nekely izany e! Ka nalahelo an'ilay nilaozanao naharitra loatra ako. Andray. Mifona akia. Ao fa hiezaka hiala amin'ity maharitra ohatran'izao intsony aho sisa. Hiezaka ny hody faran'izay haingana koa amin'izao diako farany izao na vita na tsy vita ny asako. Izay e! Ah! Ok izay aloha fa sao dia lany data-ko ka! Mila mitsitsy be! Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux! Tsy maharaka mihitsy ah! Io amin'izay ry le akama nandrasanao! Tsy miova ny vidiny fa ny data kosa tonga dia doubler ny tontolo andro! Ny akama plus dia lasa un giga nefa arivo ariary foana! Ny akama full kosa lasa deux giga nefa 2000 ariary tsy miova! Manan-kery 24 ora! Doubler ny data! Fa tsy izay fotsiny! Promo be miaraka amin'ireo tolotra be connect! Mahazo bonus data hatramin'ny 50 pour cent raha vidiana amin'ny Orange Money. Tolotra misy fepetra. Vidio ao amin'ny Super App Maxit na ao amin'ny un deux trois point orange point mg. Waah! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Bonjour! Hevitra tsotra ko amin'ny fiarahana misakafo ve no tadiavinao? Bonjour ny vahaolana. Manome tsiro tsy misy fetra. Mampivoaka ny aingam-panahin'ny mpahandro. Mahasambatra ny mpianakavy. Na ao an-tokantrano, na anaty restaurant. Spaghetti bonjour ihany ny antsika. Andramo fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Bonjour daholo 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 e! Hendry be hono ny pison'i dada teto. Nanahoana ny fanadinana akia? Tao e. Mba nanana fanantenana ihany fa miandry ny valiny. Hay kosa. Fa i dada ange akia hoa mbola handeha e. Mbola tsy vita tanteraka mantsy ny zavatra nataoko tany fa. Nalahelo anareo loatra Dada dia nangataka ny hody aloha. Indray? Dia mbola handeha indray ve izany Dada? Fa hiezaka ny hiverina faran'izay haingana ka. Shh, dia ilaozan'i Dada foana izany? Ao moa e! Ny faran'ny haingana indrindra no hijanonako any. Izany a! Soa ihany fa eo foana i Mialy. Izany ange akia no ilantsika azy e! Fa aza dia avela hangina matetika loatra kosa izy e! Na vacances aza tsy tokony hivoaka matetika fa mba eto nareo mianaka mandany andro. Ohatran'ireny ataon'i dada amin-dry rehefa mba tsy miasa ireny ao an-jaridaina ohatra. Fa inona amin'izay ary moa ry piso ilay fanomezana hovidian'i dada ho an-dry raha afaka baka? Aleo aloha mbola tsy lazaina ka. Sao sanatria tsy afaka eo ko afa-baraka. Mahita atao koa ndry ity ka. Fa efa fantatro nge le izy e. Hay. Efa nosoratako ao fa miandry résultat fotsiny dia lazaina. Eny ary fa miandry foana dada a. Mialy a! Fa maninona mihitsy ary ity malalako ity e? Toa malomaloka endrika izany foana. Tsy maninona ary e! Tsy mandainga ange ny fambara asehon'io endrikao io e! Malahelo ny ilaozanao sahady indray ako. Aza dia manao toetran-jaza re ry Mialy a! Ravaka aza tsy maninona. Ka efa zatra izy izany ko. Tsy ho ela intsony ange akia e! Efa niresaka tamin'ny tao am-piasana aho. Aza matahotra fa hisorona ny dia lavitra ohatran'ireny amin'izay aho amin'ny manaraka raha vao tapitra ity. Sady ravaka ange ao foana e! Tsy ianao ihany moa nilaza fa mahay mifandray tsara nareo? Tsara tso-drano Rivo a! Ho tsara mandroso dia ho tsara miverina. Tsy ny dianao no nandrotsahako ranomaso sanatria fa noho ny alaheloko fotsiny. Miandry anao eto foana izay mianaka e. Misaotra kely vady malalako a. Ahazo fahasalamana koa nareo ilaozana. Efa ao ny entako. Efa vita homana ao an'efitra ao ka. Ay. Ravaka! Ravaka! Andeha nge dada e! Dada. Veloma ny piso kelin'i dada. Aza ela dada. Eny sombiny aiko a. Hendry tsara foana a. Dia dia mahita indreo an'ilay zavatra indray. Ao fa ataon'i dada be dia be mihitsy re e. Ito ary ny entanao e. Ah, misaotra akia. Zay. Mandra-peo ny piso. Mandra-peo ny dada. Mandra-peo na akia. Mandra-pihaona dia soavadia e. Hivoaka angaha ndry izany? Ie. Fa mbola ho aiza indray e? Efa alina ange ny andro e! Tsisy adiny iray akory io dia ho maizina tanteraka. Hum, tsy dia misy idiranao na afaka adiny firy na adiny firy fa ny fantatro izao dia handeha hivoaka fotsiny aho. Ravaka a! Na tsy tian-dry aza aho mba henoy ihany ny teniko. Tsy aferanao ange izany e! Sh! Sady aza miseho miandraikitra amin'ny fiainako hoa ianao. Hum! Tsy hamela an-dry hivoaka amin'ity andro alina ity kosa aho aloha e! Efa tafahoatra loatra ny ditran-dry. Dia haninona anefa ianao e? Haninona? Mbola averiko aminao foana fa tsinontsinonao aho. Aa! Na izany aza tsy mahazo mivoaka eo ndry. Kay! Raha mbola tsy ampy dia mitsembatsembana amin'ny lalako eo foana. Ravaka! Tahin'Andriamanitra re ndry e! Mba mijanona! Ny tebitebiko miandry an-dry amin'ny fahataran-dry mody isan'andro ireny aza ange efa hila hanala ny aiko e! Rahampitso mazava andro indray ndry afaka mandeha amin'izay tian-dry handehanana fa mijanona aloha ka! Tsy asakana anah amin'izay tiako atao ianao fa aza bahananao ohatr'izao ny lalako e! Ianao ihany no mahatonga anah hanao ohatr'izao. Ah! Za? Ie, ianao. Raha tsy te hahita anao ohatr'izao intsony ianao dia misaraha amin'ny raiko. Mpanangon-karena fotsiny. Andray kosa akia. Iza izao? Rantsana ihany akia. Fa nareo ve tsy handeha e? Efa firy ny bandy no mandefa klaxon tsisy mamaly mihitsy. Oh, azafady letsy a. Mitondra vaika angaha ianao? Ie, ary ndao fa tara e. Ravaka, mijanona hoa. Ao ianao e! Mijanona hoa fa ho tanterahako ny zavatra tian-dry hataoko raha toa ka izany ny ampoivan-dry indray. Miandry an. Io ny tranonao fa tsy. Ravaka! Nankaiza re ry lanitra izay zanako izay e? Efa omaly kosa ve no tsy hita izy dia tsy mba nampandre anah akory nareo ry Mialy a! Ka niezaka niantso anao ihany ange aho fa tsy nahazo mihitsy e! Mety izaho teny an-dalana angamba. Andriamanitra o! Dia inona izany no efa nataonao? Efa nampandre ny mpitandro filaminana aho tanikeo maraina. Ny telefaoniny koa ity tsy azo antsoina foana. Inona re ity ry lanitra o? Mitonia ihany aloha ianao na dia izany aza ka! Ahoana moa no hampitony ahy amin'izao kosa e? Hitanao anefa ny tranon'izany namana izany e? Tsy hitako fa efa nambarako tamin'ny polisy nefa. Isan'ny karohana koa ny toerana misy an'io tovolahy io amin'izao. Tokony mba tsy navelanareo handeha kosa izy e! Vehivavy ange iny e! Ka efa mba nandrara azy mafy ihany ange aho fa tsy nahasakana azy e! Tsy nenoiny akory aza ny teniko. Ity ny telefaonanao fa misy miantso. Ah, ravaka ve? Aa. Avelao eo fa tsy izany aloha no mahavaky ny lohako. Sao dia mba antso maika ihany aloha e! Afaka raisiko? Raiso dia lazao izy hoe tsy eo aho. Allô? Salama tompoko ô! Eny tompoko, izy indrindra? An? Hopitaly? Andriamanitro ô! Ah! Fa hopitaly inona ry Mialy a? Fa misy inona any amin'ny hopitaly? Fa maninona ianao no mihanahana fotsiny e? Ianao ange izany anontaniako izany e! Mialy! Andramo fa bonjour ilay spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Ny tena tia. Nosoratan'i RS Zita. Zoma Aminirina. Oloravaka. Ary Liva. Ary Mampionona. Christophe Rabearimanana. Ary Tsiaro. No namelona ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Miarify. Mbola hitohy.